Shiny, tarika panao Korean pop izy ireny ao anatin'ny hit parade araka ny teneniko anareo teo a. Iny zany hirany zalahy vaovao a, everybody izay no lohatenin'ny hira. Iny tarika iny moa zany dia manana misy version vehivavy a, zany hoe girl generation a, izay mitovy mpamokatra amin'zareo a. Somary tao anatina gadona dubstep no nanarahantsika n'iny hira teo iny, ary zareo zany dia ao anatin'ny EP fahadimy navoakan'zareo a no ahitana ny hira mahafinaritra be iny. Dia izay no voateo antsika voalohany tato anatin'ity morning de tia, mbola mitoetra ny fanoizana ny fitsidihana ny parka tia Enchanted Kingdom. Raha vao isika naraka ny cover, dia raha vao ihany koa mbola misy nouveauté anankiray dia mitoetra ny fandarana.